Miarahaba tompoko lasy tompoko vavy tonga soa indray ato anatin'ny fandaharana adefitra amin'izao zoma takariva izao fahintsika amin'ny tsy fandaharana amin'ny tsy androany ity dia ny général de corps d'armée Rakotonirina Richard ministry ny fiarovam-pirenena. Miarahaba anao Andriamato ministra. Miarahaba ny mirana dia miarahaba ihany koa ireo mpijery fahitalavitra rehetra izay manaraka ny fandaharana TVM eto Madagasikara. Ministry ny fiarovam-pirenena resaka filaminana amin'ny ankapobeny eto Madagasikara no resahantsika sy bantoerana ato anatin'ny fandaharana amin'izao takariva izao. Makasika izay filaminana anatin'izay aiza ho aiza ny fandraisana anjaran'ny tafika ao anatin'ny filaminana, manaona sy manahoana ny resaka filaminana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Saotra amin'ny fanontanianao satria manidikitika ny malagasy ray manontolo ny resaka fandriampahalemana sy filaminana eto Madagasikara. Na andrenivohitra zany na ny ambanivohitra zany. Ny zavatra tsara ho fantatra fotsiny dia vina ny filoham-pirenena ny fametrahana ny fandriampahalemana sy filaminana eto Madagasikara. Io zany no vina voalohan'ny filoham-pirenena ary nasaina nandraisan'ireo ministra miandraikitra n'izany fandriampahalemana sy filaminana zany ny amerenana anatin'ny fotoana fohy ny fandriampahalemana sy ny filaminana eraky ny nositsika. Ny zava-misy dia talohan'ny taona 2024 dia nikaikaiky tokoa ny vahoaka ary isika rehetra moa dia natsapan'izany na fankanesana amin'ny zotra nasionaly zany izay misy mpanapadahalana ny resaka dahalo izay mampalahelo tokoa fa dehibe ireo malagasy menimena tokoa satria tsy matory hatrany intsony ny fakanakery ny kidnapping sy ny sisa dia tena nampametra-panontaniana mihitsy talohan'ny taona 2024 sy 2024. Rehefa nandray ny andraikitra filoham-pirenena azy kosa ny filohan'ny repoblika ankehitriny Andriamatoa Andrajoelina dia arak'izay teneniko anao izay hoe ny vina voalohany dia famerenana ny fandriampahalemana sy ny filaminana eto amin'ny tany sy fanjakana. Ary izany dia amerenana ihany koa ny fatokisan'ny vahoaka ny fitondram-panjakana, ny fatokisan'ny vahoaka ny mpitandro ny filaminana, ny fatokisan'ny vahoaka ny foloalindahy. Be dia be ny ezaka natao satria tsy maintsy manao amin'ny teny frantsay hoe coup d'arrêt aloha tsika tamin'izany voalohan'ny taona 2024 sy 2024 zany amin'ny alalan'ny fametrahana an'ilay hoe zone rurale prioritaire de sécurité raha ny tafika no resahana. Ary ireo zone ireo dia nisy anankiefatra izy ireo izay miparitaka amin'ny lafiny amin'ny sisiny avaratra mandrefana ka mianatsimo ny nositsika satria tany nahitana hoe reto ny tena betsaka avaratra mena dia nanao izay fametrahana an'izay zone rurale prioritaire de sécurité na hoe ZRPS moa no fahafantarany be sy ny maro azy. Betsaka ny opération izay natao ary ankehitriny dia za tsy miteny hoe foana tanteraka ny asan-dahalo, mbola misy ny asan-dahalo fa kosa efa mba miverina amin'ny laony amin'ny toerana be dia be izay taloha dia tany sisy fanjakana mihitsy ny azo ilazana azy, ny toy ny tany Tsaratanàna ohatra, toy ny tany Isandra ohatra, toy ny tany Atsimo ohatra dia misy toerana tena manahirana mihitsy satria dia nanjakany tsy fandriampahalemana tanteraka ary azo atao hoe tany tsy misy fanjakana tamin'izany fotoana zany. Ankehitriny kosa dia efa azo lazaina fa milamina ny ankamaroan'ireny toerana ireny ary miverina miasa ny vahoaka malagasy amin'ireny toerana ireny, miverina mamboly, miverina miompy ary ny solombavam-bahoaka izay amin'ireny voafidy amin'ireny toerana ireny moa dia betsabe tokoa izy ireo no miantso sy mampahafantatra fa efa misy ny fahatsarany fandriampahalemana amin'ireny faritra ireny. Makasika an'izay hoe fametrahana ireo faritra laharam-pahamehana araka nambaranao teo tafiditra ao anatin'ilay fanitsin-drafitra eo anivon'ny tafika. Makasika izay fanitsin-drafitra izay inona ny tena antony rosoana tamin'ny fanitsin-drafitra aiza ho aiza ny fametrahana izay fanitsin izay amin'izao fotoana izao? Raha ohatra iverenantsika kely ny tantara dia ny tafika malagasy dia teraka tamin'ny taona 1970 ary tamin'izany fotoana zany dia ireo rafitra napetraky ny fanjakana mpanjanaka
tamin'izany fotoana zany no nampiasaintsika ary izany dia hatramin'ny taona 1970 sy 700 tany kosa rehefa nitondra ny filoha teo alohany amiraly Didier Ratsiraka dia nahita fa misy ambana hafa ary misy zavatra hafa tokony ampiasaina ny foloalinda ary izany dia nitoy ihany koa hatramin'ny taona 2010 sy 2000 nefa tsika dia mahatsapa fa miamaro ny ambana ankehitriny miamaro ireo ataontsika hoe zavatra mety manohitoana ny fiandrianam-pirenena manohitoana ny fandriam-pahalemana ary izany dia tsy voatery ho fahavalo avy any ivelany fotsiny fa misy koa ny fahavalo avy ato anatiny zay le ataony teny frantsay hoe adversaire endogène noho izany indrindra dia tsy maintsy manova paikady vaovao tsika manova fomba fijery vaovao tsika manoloana ny resaka fandriam-pahalemana sy filaminana satria tsy fiandry fahavalo avy amina tany anankiray izay mety tsy isy fa kosa tonga amin'ilay fitenenana amin'ny teny frantsay défense opérationnelle du territoire sy ianina amin'izay fotsiny tsika fa kosa mandray anjara feno araky ny teny filoham-pirenena eo amin'ny famerenana ny fandriam-pahalemana sy fampanajana ny fandriam-pahalemana ato anatin'ny tany sy ny fanjakana noho izay anton'izay dia nanao paikady zany ny atao amin'ny tafika malagasy indrindrandrindra eo amin'ny fanitsina ny rafitra misy izay fandray amin'ny zava-misy vaovao mifandray amin'ny ambana vaovao ary mifandray amin'ny zay andrasan'ny vahoaka malagasy ihany koa tanatin'izany ohatra dia niraisina atao amin'ny filakevitry ny ministra ny didimpanjakana maromaro izay mametraka ny état-major des armées io état-major des armées io zany no manolo ny atao hoe état-major général de l'armée malagasy teo aloha napetraka amin'izany ihany koa ny état-major ndreo tokotafika telo dia ny état-major de l'armée de terre état-major de la marine nationale état-major de l'armée de l'air zany hoe ny état-major ny tafika an-tanety état-major ny tafika an-dranomasina ary ny état-major ny tafika anabakabaka zany hoe miavaka tsara ireo composante anankitelo ireo zany eo amin'ny fampiasana ny tafika malagasy ankehitriny tsy vitan'izay fotsiny fa misy fanasarana be deaibe koa dia toy ny fametrahana ny atao hoe zone de défense et de sécurité raha ohatra ka faritany miaramila nafantarantsika azy taloha na hoe région militaire anaky n dia novana zone de défense et de sécurité folo izay mandrakotra ny Madagasikara ray manontolo reny zone de défense et de sécurité reny zany no miantoka ny opération rehetra amin'ny resaka fandriam-pahalemana nefa koa ny fiarovana ny tanyntsika raha sanatria misy fahavalo avy any ivelany tonga mananotanina ny fiandranam-pirenentsika dia anatin'izany fanitsinany rafitra zany ihany koa ny fametrahana ny atao hoe délégation militaire régionale reo délégué militaire régionaux reo zany zay misa romboroapolo mitovy amin'isan'ny faritra misy eto amin'ny Madagasikara dia afetrany dia miara-miasa amin'ny préfet de région miara-miasa amin'ny tompona andraikitra mpanjakana eo toerana amin'ny lafiny fijerena ny atao hoe anticipation fanaovana ihany koa ny fijerena ihany koa ny resaka recrutement sy ny recensement ndreo olona mety ampidirintsika miaramila fa fanisana ihany koa reo basy mipetraka any amin'ireny faritra reny zay basy mety miparitaka any amin'ny fiarahamonina eny ary misolo tena ihany koa satria tsika moa dia manao fahefana ankehitriny misolo tena ihany koa ny asa izay ataon'ny ministère ny fiarovam-pirenena eny anivon'ireny faritra reny zavatra tsara hofantarina dia ny état-major des armées izay iverenao kely zany zany hoe fa manana chef de l'état-major des armées tsika ankehitriny izy no atao hoe tête de chaîne opérationnelle izy zany no mikirakira ny opération rehetrarehetra eto Madagasikara na amin'ny resaka fiarovana ny fiandrianam-pirenena zany na amin'ny resaka fametrahana fandriam-pahalemana ihany koa zany dia izy no tompona andraikitra amin'ny opération rehetrarehetra ary manana andraikitra feno
mipaiko avy hatrany an'ireny zone de défense et de sécurité misy 10 eto Madagasikara ireny. Fa reo lehibe ny état-major ny atoko tafika 3, tafika Tanety, tafika Andranomasina, tafika Anabakabaka kosa dia reny atao hoe chaîne organique moa zany ary ny état-major lehibe n'izy ireny atao hoe tête de chaîne organique. Zareo zany dia mifatoka kokoa amin'ny fampidirana ny miaramila, fampitaovana, fanaovana fanazarantena, ny fikirakirana ny taratasin'izy ireo na amin'ny administration, mijery ny resaka hoe logistique ihany koa dia manao zany zay avonina ny tafika Tanety ho an'ireo lehibe ny état-major ny tafika Tanety, ny tafika Anabakabaka ho an'ny lehibe ny tafika Anabakabaka ary ny tafika Andranomasina ho an'ny lehibe ny tafika Andranomasina. Rehefa miteny ohatra ny lehibe ny état-major des armées hoe mila platsaka andelonaina 10, mila sambo anankiroa, mila hélicoptère ray fa misy opération atao dia zareo ny manome an'izay olona sy fitaovana zay amin'ny anaovana ny opération zay tadiavina eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Zay zany mikasika an'io fanitsina ny rafitry ny tafika io. Tsy vitan'izay fotsiny fa miditra ihany koa tsika amin'ny atao hoe génération de force. Ohatra hoe ny premier régiment des forces d'intervention, premier RFI ny fahafantarantsika azy dia novatsika ho premier bataillon parachutiste. Ny deuxième régiment des forces d'intervention Anatsiranana dia nakambana ary amin'ny tafika Andranomasina ary nometsika ny anarana hoe deuxième bataillon d'infanterie de marine satria ny asan'izy ireo dia mitsilika ny sisitany Madagasikara ary mijery ny fomba rehetra iarovatsika zany sisitany Madagasikara zany na mifanondranana areti-pirenena avy ety anatiny makany Andranomasina zany na koa ny fidiran'olona zay mety mampiaya aty amin'ny sistantsika. Dia tsika ihany koa misy nametraka ihany koa anatin'izany génération de force zany ny groupement des forces spéciales d'intervention zay hitanareo tamin'ny 20 jiona lasa teo rehefa nanao matso teo Mahamasina ary mbola misy karazana hery hafa zay atsangatsika zay anakambanana régiment teo alohany sasany na metrahana an'ireo régiment vaovao koa raha ilaina zany amin'ny structure vaovao sasany. Dikan'izay zany dia maka an'le standardna bataillon-tsika manomboka Asoatsy lasa bataillon parachutiste, bataillon d'infanterie de marine, bataillon d'infanterie, bataillon spécialisé sisa zay manana karazana atao hoe standard na fenitra hitambarana amin'izany bataillon samihafa zany. Dia anatin'izay zany dia mazava tsara ny atao hoe tableau d'effectif et de dotation raha ohatra ka fantatra fa raha compagnie ray dia zao nisany miaramila ao anatiny ao, raha bataillon ray dia zao misy miaramila ao anatiny ao. Tsy misy ohatran'ny talohantsony hoe rehefa makany sapoina ohatra dia compagnie ny olazantsika azy nefa indraindray dia olona 5 fotsiny mitazantsika ao na olona 10 fotsiny dia sahirana ihany tsika miady amin'ny olon-drasy indraindray. Zavatra anankiray koa dia ny fametrahana ny atao hoe base opérationnelle avancée sy ny détachement spécial de sécurité. Reny base opérationnelle avancée reny dia afaka mandray miaramila 20 izy ireny dia toby vaovao manara-penitra ary misy ndraitrarehetra, misy électricité ao, misy rano ao, misy fiatsonany hélicoptère ao, misy trano atoriny miaramila ao, misy trano fivoriana ao, misy toerana ahafahan'ireo tompona andraikitra raha mandalo any koa afaka tonga dia mipetraka ao fa tsy mitady hôtely intsony na hitady sekoly fanabeazana fototra atoriny miaramila intsony fa efa mipetraka ao ary napetrakisika izy ireny amin'ny toerana tena hoe misy dahalo. Toy izany zany ny ohatra ny any akora zay nitokanan'ny filoham-pirenena sy elo zay ny any Tsaratanàna, ny any Morafenibe, any Kilizato. Tahak'izany koa reo détachement spécial de sécurité zay natao andray miaramila 20 isaky nireo toby ny détachement spécial DSS reny zany dia afaka hiatsonany hélicoptère koa reny toerana reny ary napetrakisika ihany koa amin'ny toerana tena taloha lazaina fa mafana be toy ny any Ambalakindresy any akaiky ny Ambomasoa, any zako izy ity any Midongy, any
vondrozo sy ny sisa sy ny sisa zay eritreretina fa hamezatsika tanteraka ny asandalo am'ireny faritra reny satria reny faritra reny dia sarodalana reny faritra reny dia lavitra brao lavitra CSP2 sy misy sekoly ary azo lazaina hoe somary adiony ihany nefa ny filoham-pirenena dia efa niteny tamin'ny mpikambana amin'ny gouvernement fa tsy misy district azo atonona antsony eto Madagasikara fa atao zay hampandroson'ireo district rehetrarehetra eto amin'ny tany sy ny fanjakana dia matetika reo ny foto-drafitrasa reny dia amina toerana tsy ampoizina mihitsy izy raha filazana an'izany ohatra ny andriry dia any amin'ny akodaoda any gaga ianareo rehefa tonga any fa misy foto-drafitrasa ao misy jiro misy rano misy miaramila afaka mitondra ihany koa ny fampandrosoana satria ny olona manodidina an'ireny toerana reny dia anatin'ny filaminana tanteraka afaka mampivoatra ny toerana misy azy ireo ao amin'ny fambolena sy fiompiana zany. Maro dia maro izay rafitra ny tany sainao izay Andriamatoa Minisitra fa isan'ny mampitaraina ny olona amin'izao fotoana izay ihany koa ny fisian'ireny miaramila indrindra ny ambanivohitra amin'ny fanarautam-pahefana izay ataon'izy ireo misy fepetra efa noraisina avy ao amin'ny ministera avy eny mahakasika izay sy ireo miaramila manao an'izay fanarautam-pahefana izay isan'ny manaratsy endrika ny ministera ihany. Misaotra amin'ny fanontanianao io ny tonga amin'ny teny malagasy hoe saonjoray loasa solozan'izay mamaraha mety misy tokoa ny sy fanarahana fenitra amina toerana sasany ary nisy ny fitarainana mikasika an'izany fa izay kosa dia naka fepetra enjana mikasika an'ireo olona zay mety nanao an'izany fanapara-pahefana zany fa tsy azo adino ihany koa dia misy ihany koa ireo tombontsoa voatoatoana rehefa tonga any amin'ireny faritra reny ny miaramila ary sy dia tena mazoto loatra ireo olona miaraka miray tendro amin'ny olon-dratsy amin'ny sin'ireo miaramila ireo ka dia lasa mitory hoe manao an'izao miaramila ry manao an'izao miaramila azy rehefa atao ny famitorana dia tsapa ihany koa fa misy tombontsoa tsy miady eo ka reny olona manana tombontsoa arovana satria miaraka amin'ny ratsy reny dia mazava ho azy fa tsy makafy ary sy makasitraka ny isiany miaramila amin'ireny toerana reny dia nandraiko izy ireny dia manitatra ny fanaratsiana ny foloalindaha amin'ireny faritra reny. Mandeha koa amin'izao fotoana izao ny fitsarana miaramila aiza ho aiza ny fandraisana zaza vao amin'izao fotoana izao satria misy ihany koa ireo teo aloha izay mbola tsy vita engagement lasa mirona any anatin'ny asan-dahalo ireny tsy vita engagement ireny aiza ho aiza izay Andriamatoa Minisitra. Ny atao hoe engagement nge sy tonga dia hoe systématique tsy hoe rehefa navita fanompoam-pirenena atao anatin'ny tafika dia tonga dia engagé sy ho zany mihitsy ny fandehana fa misy poste budgétaire zay apetraka eo anivon'ny gouvernement ohatra hoe ataona 20 dia 10 ihany no azo raisina raha ohatra ka 4 nanao fanompoam-pirenena na 3 dia olona 10 ihany azo raisina ka ny 2 amin'izay tsy voatery anao asandalo fa manina moa nanao asandalo raha olona efa avy nanaraka ny fianarana fitsipika sy ny fitondran-tena tokony miaramila sy maha olo-pirenena azy no hivadika dahalo indray angamba ataoko hoe tsy dia zavatra tsy dia mitombona loatra ary tsy dia mety loatra koa zany fa tsy voatery hoe vita ny raha miaramila tonga dia hivadika dahalo rehefa avy eo angamba tsy dia marina loatra koa zany fa miverina any amin'ny fiarahamonina ary mitondra tena ohatra ny olo-pirenena rehetrarehetra ny engagement araka ny lazaiko tao dia poste budgétaire ary tsy voatery ho azo engagement daholo koa satria misy critère misy fenitra jerena ihany koa raha ohatra ka teo ampanaovana ny fanompoam-pirenena izy misy faute na misy zavatra tsy mety nataony tsy voatery ho engagé mihitsy kosa aloha na koa hoe nanao zavatra tsy mety na ny sazy zay niatra taminy dia tsy voatery hoe systématique ho sahala amin'izay ka zay no antony mampatonga angambany zay resaka lazainao zay fa tsika tsy voatery hoe hanao miaramila dia lasa miaramila rehefa vita ny service légal fa service fanompoam-pirenena tao anatin'ny tafika no nataony rehefa vita ny fanompoam-pirenena araky ny lalàna misy araky ny inty fanarahana ny discipline ao anatin'ny foloalindaha
dia miala miferina fiarahamonina izy afaka mitady asa afaka manao zavatra fa sy voatery anao miaramila toly akory mahakasikara raha-pirenena misy ny fikasana famonoana ny filoham-pirenena sy olona ambony maromaro teto amin'ny firenena tamin'ny atato anatin'ny herinandro vitsivitsy izay no nasarika ny sain'ny mpanara-baovao maro isan'ny voatonontonona ao anatin'ny izay hoe ireo ny konokonona izay fikasana famonoana izay manamboninahitra ambony sy manamboninahitra lefitra eo anivon'ny tafika aiza ho aiza ny andraikitra ny ministera ao anatin'izay hoe fanontononana ny anaran'ireo manamboninahitra ireo raha ohatra ka misy ny fanotononana ny fanononana anarany manamboninahitra anatiny zany raha ataontsika hoe maloto zany dia efa nanambara tamin'ny folo alin-dahy ary fa tsy manaiky ny fanakorontanana ny fiandrianam-pirenena ny tafika malagasy tsy manaiky an'izany tsika ary na avy eo anatiny zany na avy any velany zany mifofony ain'ny filoham-pirenena zany dia mitovy amin'ny mifofony ain'ny vahoaka malagasy manontolo satria ny filoham-pirenena dia voafidy ny vahoaka malagasy ray manontolo ka raha ohatra ka misy ny fikonokononana zavatra mamoa fahasahala amin'izany dia mitsangana tanteraka ny folo alin-dahy orinan'ny filoham-pirenena zay faratapony folo alin-dahy tsy anaiky ny fanakorontanana sahala amin'izany ary iaro ny fiandrianam-pirenena iaro ny filoham-pirenena ary iaro ny tany sy ny fanjakana satria tsy azo atao ny manaiky an'izany fanakorontanana na avy any ivelany zany na avy eo anatiny zany ilaza moa anao hoe misy ireo manamboninahitra na manamboninahitra lefitra voatonontonona tsy avy amin'ny tafika akory fa voatonontonona izy ireo dia efa fantatsika ny vokatry ny enquête zay nataony fitsarana dia efa samy mipetraka amin'ny toerana zay tokony ametrahana azy ireo olona ireo ary mbola manaraka moa ny mbola mitoy moa ny fitsarana ary tsy maintsy isy ny fitsarana dia hitantsika eo ny fipetrany fa hoe manamboninahitra azy ireo misy fepetra manokana raisina ve eo anivon'ny tafika mahakasika azy ireo mazava ho azy fa raha diso eo anatrehan'ny tany sy ny fanjakana eo anatrehan'ny fitsarana reny olona reny dia tsy misy antra velively avy aty amin'ny folo alin-dahy eo amin'ny fanasezazina azy ireo mety miafara amin'ny fanasorana tanteraka izy ireo eto anivon'ny tafika zany manaraka ny fitsipika misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana tadio fa misy ny atao hoe code de justice du service national tadio fa misy ny atao hoe règlement sur la discipline générale des forces armées ary efa voasoratra daholo anatin'izany code de justice sy règlement zany ny sazy miaramila piarina amin'ny olona manao asa mamoafady sahala amin'izany misy an'ny fepetra ihany koa tokony isorohana tsy iverenany tranga toy ireny eo anivon'ny ministera misy fepetra horaisina ve sa hoe paikady apetraky ny ministera mazava ho azy fa tsy maintsy manao jeritodika ny zava-misy sahala amin'ireny tsika ary tiako lazaina dia isika tsisy manana tombotsoa eo amin'ny fanakorontanana ny firenena aloha ny vahoaka malagasy iaina milamina iaina anatin'ny fampandrosoana iaina amin'ny maha olo-pirenena azy ireo fa tsy eketsika kosa ny fisina fanakorontanana ny firenetsika na avy any anatiny zany na avy any ivelany zany ankehitriny dia mazava ho azy fa tsy maintsy raisina ny fepetra feno fepetra enjana ary ampatsahivina zany amin'ireo vondrotafika rehetrarehetra mba so sanatria misy olona manakorotana avy any velany ny sain'ny miaramila atsika dia zany fampahitsivana zany dia famerenana ny règlement famerenana ny fahafantarana an'ireo sazy rehetrarehetra mety miantra amin'izany olona mety alaim-panahy anakorotana eto amin'ny tany sy ny firenena zany misy any koa mantsy amin'izao fotoana izao mivy hoe misy ny fahatezeran'ny avy eo anivon'ny tafika manoloana ny raharaham-pirenena aiza ho aiza ny hevitra ao mahakasika an'izay gaga ihany koa raha namaky gazety raha misy
olona nylaza fa misy ny fantaizerany eo mitafika ohatra ny gaga ihany satria raha mijery any amin'ny toerana misy voaingana misy zay nijeryn'ireo zone de défense et de sécurité samihafa nijeryn'ireny base opérationnel avancé mitsidika any amin'ny tafika dia ataoko fanakorontanana sy fanampiampona saina fotsiny zany fa zavatra tsy mitombona ary izay indrindra nisy tonana ny lakolosy amin'ireny olona tsy de mahafantatra ny foroalon-daza zay mizara vaovao tsy mitombona any amin'ny tambazotra samihafa any na miteny any anatin'ny gazety fa dia misy zavatra tsy miady eo nefa izy tsy ao anatiny ao na moa ny ahafantarany zavatra tsy miady eo izy raha tsy ao anatiny ka dia patsifina koa reny olona reny mba tsy hanakorotana ihany koa ny saim-bahoaka amin'ny fanelezana tsao sy fanelezana vaovao tsy marina toy izany. Isan'ny miady amin'ny kere any atsimo ihany koa ny eo anivon'ny tafika nisy ny fanendrena ny général Picolas moa lasa hitantana ny akademia miaramila ny tenany ao aorianan'izay manaona sy manahoana zany ny fitantanana izay hoe asanareo any atsimo izay indrindra eo amin'ny resaka ady amin'ny kere izay. Marina tokoa fa ny tafika ankehitriny dia mandray anjara feno efa raha sy diso efa raiky amin'ny 540 andro no ny zanonan'ny tafika tany atsimo anatin'le hoe CCO kere miaraka amin'ireo bataillon multimission numéro 3 izay misana manokana ny fanisana ny olona fanaterana sakafo fitsaboana ihany koa satria misy dokotera miaramila be dia be any atsimo any dia izy ireny zany no manampy sy manome tanana amin'ny fanome tanana amin'ireo gouverneur amin'ny fanome tanana amin'ny PAM sy ny ONN eo amin'ny fiatrehana ny kere any atsimo. Ny général Picolas moa tamin'izay fotoana zay no napetraka tany ny ato amin'ny tafika tsy hoe miala le olona anankiray dia tsy ho vita tsony asa fa misy ihany misy mandimby azy ary andraikitra tsy voatery hoe olona ray ny andraikitra an'iny anatin'ny taona maromaro fa dia misy ny fifandimby asa toerana dia zay mandimby azy eo zany dia manohy ny asa fa mahazatra zay ataon'rareo. Marina fa ny any atsimo asa mavesatra ihany satria raha ny antotanisy atao am-pelatanana zao dia olona 7,990 sy 7,000 sy 7 alina sy 9 hetsy teo no vita recensement zany tratrany kere zay hoe recensé hoe tratrany kere zany dia nizara vary ny tafika zany 7,7 sy 750 taonina ny vary nozarain'izy ireo 9,90 sy 200 taona ny tsaramaso efa voazaran'izy ireo tak'izany koa ny menaka eo amin'ny 24,000 litres anoany no zaraina ary fantatrareo moa fa ny filoham-pirenena dia nandefan'ireny caravane du sud ireny mitondran'ireny sakafo zay hoentina amonjena ny mpiray-tanindrazana amintsika any atsimo zay tsy maintsy zaraina amin'ilay fokotany lavitra be zany dia anjaran'ireo miaramila ireo no nanantanteraka an'izany asa zany ary zany dia mbola hisaorana ihany koa ny tafika malagasy satria be dia be ny asa nosan'izy ireo tany atsimo zany na tamin'ny covid zany na amin'ny fitondranany fanaovana ny asa fandriam-pahalemana zany be dia be tokoa ny asa san'ny tafika ary merenako ny fankasitrahako azy ireo tokoa satria ho an'ny tanindrazana zareo ary tsy mitaray tanamepaka araka ny resanao atao hoe menimenina tsy mitaray tanamepaka ny tafika malagasy. Eo amin'izay hoe atao raharaham-pirenena izay misy ny kere iny etsy andaniny mbola ao anatin'ny ady amin'ny covid-19 ihany koa isika mananontany sy atahorana ny idiran'ilay variant delta eto Madagasikara isan'ny mandray anjara amin'ny ady amin'ny covid-19 ihany koa ny eo anivon'ny tafika inona ny paikady apetraky ny eo anivon'ny tafika amin'izay hoe fiatrehana ny mety hisoroana ny fidiran'izay variant delta zay. Ny fiatrehana na fisoroana ny variant delta nge dia efa nanambarany fitondram-panjakana efa misy ny filazan'ny prime ministre ohatra ireo fepetra zay tsy maintsy ho raisina isaky ny 520 andro raha ohatra ka mametraka ny amena ara-pahasalamana dia ao ny ministère fahasalamana zay mitarika ny zany ady amin'ny covid zany zay manana ny paikadiny raha teo ihany koa fa ny mpitsabo avy aty amin'ny folo alin-dahy dia manome tanana
ary mandray anjara feno anatin'ny fiatrenana zany Covid-19 zany ianao moa miteny hoe fa tonga eto hoe mety misy ny variant delta hatramin'izao aloha dia mbola tsy misy sosotra ilazana fa tonga eto amintsika ny variant delta na ny hatrany amin'ny Institut Pasteur mbola tsy nilazan'izany ireo laboratoire manao ny fitiliana rehetra mbola tsy nisy nilazan'izany zavatra tsapantsika fotsiny dia mihatsara ny fandraisantsika ny fepetra hiadina amin'ny Covid-19 efa manomboka afaka mifamezivezitsika efa manomboka misokatra ireo ino zany ireo lalana izay tsy azontsika nare taloha efa afaka mifamezivezitsika ankehitriny zany midika fa mety ny paikady izay raisin'ny fitondram-panjakana amin'ny ady amin'ny Covid-19. Mamela ianao Andriamatoa Minisitra resaka politika satria ararotina ny fandalovanao eto mahakasika ny fanovana gouvernemanta satria mandeha tokoa ny resaka amin'izao fotoana izao hoe isy ny fanovana gouvernemanta sy ny Prime Ministre ny hevitrao mahakasika an'izay. Raha ohatra ka ny hevitro no antaninao izay dia ministra voatendry ao anatin'ny gouvernemanta ny filohan'ny repoblika rery no miaraka amin'ny Andriamatoa Prime Ministre no tompony andraikitra amin'ny fanendrena ny ministra na fanalana ny ministra ka izay ngamba dia tsy haiko ny amaly anao amin'izay zavatra izay fa dia manao ny asa araka ny tompony andraikitra eo amin'ny fiarovam-pirenena no asa izay sanina ankehitriny mety ho salamizay daholo koa ireo mpikambana amin'ny gouvernemanta rehetra tsy maintsy manaraka ny politika akapoben'ny fanjakana izay apetraka ary manatanteraka n'izany politika akapoben'ny fanjakana zany isika tsy mijery ny tombontsoa manokana fa mijery ny tombontsoam-pirenena ary izay fomba fimpanjinana ny tombontsoam-pirenena zay no ataontsika hoe hery hoentina miatrika ny zavatra rehetra izay mitranga eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Efa raha hoanao manokana afa-po tamin'ny asa vita teo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena ve ianao maha-ministra anao? Tsy anjarako ny mitsara ny tenako fa anjaran'ny vahoaka malagasy ny mijery ny asan'ny tafika malagasy ny asan'ny folo alin-dahy anjaran'ny vahoaka malagasy no mijery an'izany efa amireo ny solombavam-bahoaka mijery ny fomba fanatanterahana ny asan'ny gouvernemanta izy ireo no mahita na misy ny mety misy ny tsy mety misy ny tokony ampiana fa tsy anjarantsika no mijery an'izany. Mankasitraka anao Andriamatoa Minisitra nanaiky ny vahiny sy ny tavatavata tato anatin'ny fandarana tamin'izao takariva izao sao misy hafatra farany ho an'ny vahoaka malagasy. Ny hafatra farany apetraka dia mbola veriko indray mandeha fa ny folo alin-dahy ny tafika malagasy dia tsy manaiky velively ny fanakorontanana ny fiandrianam-pirenentsika na avy ato anatiny zany na avy any ivelany zany ary ny vahoaka malagasy dia afaka mandry afaka matoky ny folo alin-dahy eo amin'ny fiarovana ny ainy sy ny fananany dia manarak'izay koa tsy misy manana tombontsoa araka ny lazaiko to amin'ny fanokorontanana ny firenentsika aoka ny firenentsika ilamina anatin'ny fiafitrehana ny asa fampandrosoana rehetrarehetra efa be deaibe ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana ankehitriny efa be deaibe ny fotodrafitrasa izay atsangan'ny fitondram-panjakana ankehitriny efa be deaibe ny ezaka fampandrosoana ankehitriny aoka sy opotehana amin'ny fijerenany tombontsoa manokana fa isika malagasy dia miaraka mibanjina ny tombontsoa ambon'ny firenena daholo. Mankasitraka anao Andriamatoa Minisitra ny fiarovam-pirenena ny Général de corps d'armée Rakotonirina Richard vahiny ny fandarana adifitra tamin'izao takariva izao isaorana ihany koa isika rehetra tany an-tokantrano izay nanaraka anay hatramin'ny farany mamay fotoana anao indray izay ho amin'ny manaraka veloma tompoko.